ataony rahafaty. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatrana Saina. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Niaraka tamin'i. Sinez. Faly. Aina Ranaivojaona. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika. Andrika. Nanatontosa Maningotra. Tena rasojo izany tazako ery am-pita ery izany letia. Andraso hoe klaxonena. Iny fa niretrika ilay hoe sady tany. Ahoana letsy Raseta? Iny aloha no dinjahanareo bainina. Sûr mihitsy hoa. Dia ahoana ity ny fandehany a? Tsisy ambara letsy e. Zao mirenireny zao sisako. Aiza kosa lesy e. Ary inona aloha no ataonareo eto miaraka amin'ity maoty ity e? Mba mikandrankandra kely lesy bainina. Hainao ihany fa tsy mikandra ny zotra nasionaly izao dia tsy maintsy mba miketrika zavatra hafa ataontsika e. Manao taxi moto indray aloha mandra-paha. Kôzy mihitsy. Ah. Ary nareo anie zany milamina be raha zany. Aiza kosa ry bainina. Zay ity tsy manana zavatra atao a. Nareo mba manana moto azo ampiasaina fa zay tsisy atao dia midorororo fotsiny ko. Ah, eo fa tsy pazaka lahy rehefa metimety ny tsenako e. Sûr mihitsy lesy. Fa hatramin'izao nge lesy mbola tsy nahita kil ny tena na dia iray aza e. Eh, tokoa nge lesy be loatra ny ady vahantsika e. Marina aloha zany e. Za zao eto dia efa mahita fa bobaka be nareo ko. Tany lahy amin'izany ary ko. Fa zany le tsy eo ihany a. Hay ahoana ty? Ohatran'ny mampatahotra ny momba ny bain'ny Razoto ao a. Fa ahoana ty Rasoja a? Namangy tany aho omaly maraina fa ratsiratsy ny tany. Ah. Sady efa mivaro-main tsy mahia be lery nefa tsy misakafo mihitsy anie. Zany ve lesy? Eny hoa. Ah sao dia mba corona ihany ary mahazo an'lery izany e? Hum, hajao ihany aloha lesy lelanelana iray metatra sao dia nitondra avy any aminy ihany koa ialahy ty ka, marina e? Elah lesy aza miteniteny foana fa tsy. Potiky ny toaka sy ny sigara hono ny avokavoko lery araka ny nolazain'ny dokotera dia potika koa nene ny vavoniny e. Zany ve lesy? Hum, tena tsy hateza intsony izany ko. Ary ny tena loza ange ity ka hoe raha sanatria ho faty lery dia hisy hilaza indray fa hoe matin'ny corona dia mety ho very faty aty e. Ka zay indrindra ko. Elah koa ange ity tokony hamangy anazy kely ihany e. Tsy tokony hanary an-dRazoto zany mihitsy ika mitsam. Sa ialahy matahotra corona? Tsy mba resaka fotsiny letsy ny ahy iny bainina fa za ve tsy ho any rehefa malalaka? Aza matahotra ialahy. Ka zay mihitsy ange hoa letsy e. Hain'lah ihany ny fiarahana tamin'i lery. Sola ve niaraka de rasta vao hifanary letsy? Marina mihitsy zany bainina. Ka lery koa nge lesy tsy hoe mandatsa azy aho fa efa bainina be iny ve lesy de mbola tsy manaiky an'le mademoiselle tavoahangy mihitsy hatramin'izao ko. Hitan'lah ihany ireny tamin'ny anniversaire an-dRazoto ireny ko. Izy aloha de zay mihitsy e. Zay nge hoa. Fa ahoana tokoa aloha raha mba asian'lah beksa kely ihany aloha ny bandy e. Elah zao ny ohatry ny efa mba matavitavy mihitsy ko. Zay elah zay Rasoja a. Efa hoe mbola tsy vaky lôvy aho zao hatramin'izao hitan'lah zao io ko. Zao e. Raha hariva ialahy atsoko dia miaraka tsika mitsam rangahy. Sa tsy marina izany? Tena maty fialahy miteny an'izany? Eny hoa, ohatray le. Ay, entina am-bavaka ary dia matoky an'lah a. Ok bainina. Ry rahalahy sy anabavy ao amin'ny Tompo. Nahoana nareo no miraviravy tanana e? Nahoana no kivy amin'izao areti-mandringana izao? Efa voalazan'ny Baiboly anefa izany zavatra izany, ry havana ao amin'ny Tompo. Miantso anao ny Tompo androany. Ny Tompo raha miantso tsy mametra anao hanaja ny elanelana iray metatra satria dia akisisika be izany fanatonana ny Tompo izany. Koa aza mangatak'andro ary ianao fa tapaho ny hevitra. Na tsy mivoha aza ny fiangonana dia aoka tsy atao ambanin-javatra ny ampahafolon-karena sy ny fanatitra satria arakaraky ny hafoizanao be amin'izany no hahavoavonjy anareo. Efa tonga ety akaikinareo ny mpanompon'Andriamanitra hanangona an'izany rehetra izany ry havana ao amin'ny Tompo. Manana aretina ve ianao? Manana olana ve ianao? N'inon'inona zavatra mangeja anao sy ny fiainanao dia manatona fa ho afahana ianao. Mpilalao ody ratsy! Mpamosavy mpivoaka alina, mpampirafy sy mpimamo ary mpamono vady, tsy mety mahita vandy, manonofy ratsy sy manonofy manambady amin'ny alina, ampihorohoron'ny devoly amin'ity areti-mandoza corona coronavirus ity. Manatona fa hivavaka ho anao aho, hanafaka anao amin'izany rehetrarehetra izany. Ah, azafady tompoko. Ah, manana olana angaha ianao ry nenibe? Eny tompoko. Lazao ara fa mino anao amin'ny Tompo. Hay ianao no tompo aminy? Tsia tompoko, tsy za velively no tompo fa iraka avy aminy aho ary hitory vaovao mahafaly sy fanasitranana aty ambany ravinkazo aty. Hay ve! Izao ny olako ary e! Mino anao ary nenibe? 86 taona aho izao ary mba maniry mafy ny hanambady sy hiteraka. Moa ve misy azonao atao ny amin'izany? Eny tompoko. Andriamanitra efa naneho ny voninahiny tamin'ny mpanompony tany aloha be tany. Fa mialohan'izany dia izao aloha ry nenibe a. Eny tompoko. Efa nanatitra ampahafolon-karena sy fanatitra ho an'ny Tompo va ianao? Ah, tsia tompoko. Eh, mila antoka aminao Andriamanitra e. Manomeza dia omeny anao ny Tompo. Izay manome be dia mbola omena be mihoatra noho izany. Fa izay manome kely kosa dia na ny kely ananany aza mbola ho esorina aminy. Nefa mbola tsy tara ry nenibe raha izao aloha vao tapa-kevitra. Ah, dia inona ary tompoko no tokony ataoko? Amiko daholo ny fanananao dia andeha hanaraka ahy hoy ny Tompo e. Maninona? Tena angaha adaladala? Angaha izy ireo fananana tsy nisasarana? Ka sarotra ho amin'ny mpanankarena izany hiditra ny fanjakan'ny lanitra izany e. Marina fa tsy niteraka, tsy manana an'iza n'iza kanefa ananako ny tany midadasika, ny omby amim-bala, ny vola amim-bata, ny trano be soa, saingy tsy ho vitako kosa ny hivarotra an'izany rehetra izany ry lekely ity ah. Iza koa no mahita sao mba ianao mihitsy no te ho fetsifetsy eh! Lasa fa resaka mandany andro ny anao ka. Lety e! Tena lasa le rabovy be nefa saika nety any ny tantana. Aleo rangaha arahana ze misy an'iny e. Iza no mahita sao mba hatsangany ho zanany aho dia mandova an'izany fananam-be an'izany. Nanahoana ny fahitan'i Landry Rabainy Rasoa tany ity? Tena KO io ry Bainina. Tena tsy manakivy an'i Lery ity e. Aa! Ao aloha sady ampio ihany aloha ny veran'lah e. Aza miafiafy koa lesy amin'ny tsako fa mba netinety ange ny tsenantsika androany e. Sûr mihitsy lesy Raseta a. Za ange efa nikaozy an'lah e. Elah ty lesy Raseta bande milay a. Za lesy lazaiko amin'lah Raseta a, tsy mitsahatry mitondra am-bavaka an'lah mihitsy aho amin'io taxi taxi moto ataon'lah io. Lesy lesy bainina milay elah. Ka zao nge izy io e, hitan'lah. Sendra nampivady manan-katao zay aho tamin'ny maraina dia nataotaoko ry zareo e. Andeha hamonjy fandevenana any Ambaikano hono dia tsy maintsy ary nenjaniko araka faran'izay zoko ny saraniko. Dia nitsipatsipazako kely fotsiny zalahy polisin-dalana dia nilamina lesy bainina ny sera. Zany mihitsy lesy no fatao amin'ireny. Tena tena tsara lesy ilay toaka sa ialahy tsy mahatsapa eh? Milay milay hoa. Ah, fa milay kosa izany an. Eh, fa zany ataon'lah zany kosa aloha le hoe manararaopaty sa tsy zany ity? Ny fahorian'ny sasany falian'ny sasany e. Ohatry ny efa katry sady ange ialahy zany Rasoja e, a? Ialahy koa raha jereko. Aiza koa lesy a, ialahy koa. Nefa jeren'lah fa ny revy reto mbola tsy misasaka fa vao manomboka. Zao no teneniko an'lah. Tsisy miala zany eo a! Tsisy miala zany eo lesy Rasoja! Mandray ny mandrary, zay ny kôziko aminà a! Sura mihitsy lesy, ty aloha domy kely lesy ny verako. Mara za baina a, tairo a. Fa ahoana toa tsisy matosy ato zany e? Ah, asivo matosy rangaha fa ohatran'ny mangina be izy zany a! Aiza le matosy e? Mangina fa miafina ange tsika no ato baina. Tokony asiana kala. Eno lalo efa hoe tsy mahazo misokatra tsony ny bar fa mampisy corona ty baina. Oay lety e! Eny oa. Misy olona zany ry kala, misy olona zany mandonidony zany. Aza mihanahana akia chérie manja kely e. Nana sokafy. Oay lety e! Tora, tora zoto? Eny tokoa, fa ahoana ry e a? Zany aloha no tinjahanareo mitsam e! Sira misy lesy a, marina izany. Milay elah. Firy atao anaty e? Fa ahoana ty ry bainina a? Tokobonareo ny vovonay mitsam lety e. Ka nanontany olona ah! Lesany ary reto efa kasy daholo. Aiza, tsisy mbola kasy. Fa zao letsy ry zalahy. Ahoana ty a? Tena. Lasa letsy Rabainina. Ah ah! Zany e. Oka lesy e. Zany hoa. Lasa tamin'ny maraina teo lery e. Nitady soma kelina 300 tamiko lesy lery de lasa. Grave zany baina. Mampamangy akiry mademoiselle Tavoahangy. Zay sisa ny kôziny farany de miakatra ny masony e. Tena courage lesy elah. Courage elah. Courage elah baina. Aza misosoka alahelo intsony lesy e. Aleo lesy io botra kely io lesy raha seta atao solon-dranom-bo- ranom-boankazo zany sa fô-dranomaso tsy masaka ho an'lery lesy. Marina zany ty. Lesy, lesy, lesy. Sura lesy e. Tena leo tokoa rangahy mamono eritreritra sady mba ho fanaovam-beloma farany an-dRabainina. Tairo mihitsy, tairo. Ao, reo lesy ny tsaky de mazotoa elah bonhomme. De zao a, tsika courage foana tsika, sa ahoana a? Ok letsy e. Zay lesy, zay. Dai. Courage elah e. Ahoana? Dai, ao tsara izy izany ka. Ny Andriamanitritsika dia Andriamanitry ny fampiononana. Dia ahoana izany lery ry bainina a? Tsy lazain'ny zalahy fa corona dia taraiky aty bainina satria misy trapasatrasatra. Ka eo indrindra letsy tsika izao a. Mbola tsy misy mahafantatra hoe jingy lery fa afenina mihitsy. Tadiavin'ny fianakams entina an-tsokosoko any Ambahiaka ihany mantsy leriko. Ay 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 aby zao tanàna mamay be zao ve ty zany ry bainina? Ok ty a. Hum. Tsy maintsy itadiavan-kevitra letsy e. Dia ahoana e? Hein? Ary efa nisy kôzy reko tamin'izay anabavin-dRabainina ngetroka be izay aza fa hoe anakaramany 3 tapitrisa hono no mitondra azy mody any. Maninona tsara? Zany e? Ataovy resaka misy volam-bava bainina fa tsy. Tena kôzy zany e? Matotra ve lahy? Zao. Matotra zany e? Sao dia tokony hoentina amin'ny taxi moto an'ilay zalahy ty letsy izany? Andao rangahy petahana zany zalahy, sa ahoana? An? Eny loha letsy, tonga dia samy manana tapitrisa iray avy tsika telo mitsam ange ry zany e, an? Misy fepetra ange letsy le izy e! Atao tonga any tsy misy mpahalala. Tsy taitra lahy fa vitantsika izany e! Vita ho azy zany. Sy zao letsy, andao rangahy zany ketrehana. Mirevy ihany tsika amam-bolana rapoinsy io a, tena marina zany e. Ok ary e! Aleo fa kôziko raha totohanay dia ho hitantsika eo. Ah, ary aleo aloha hamatrapatratra kely f'nareo mitsam reto efa samy sambatsambatra daholo a! Sambatra izay mitia manompo. Teto ny trano no fahitako ihany. Ary tena tsara marina izany trano izany e. Oay lety e. Jereko reto akoho mireky eran'ny tokotany reto. Lao rangahy dondonina. Aiza ny olona? Ody e! Dry, fa tsy. Oay! Fa hay ve ianao no mipetraka ato e? Ie, fa ahoana? Ahoana no nahitanao ny fonenako? Zay le fitondran'Andriamanitra ry Nenibe a! Mahagaga izao satria tsy nieritreritra ny hitady anao mihitsy aho. Nibitsika tamiko ny Fanahy Masina ary nilaza tamiko hoe mba hanatanteraka ny famonjena anao dia mila manetry tena ho mpiasan'olona fa tsy ho avy amin'ny alalan'ny fanatitra sy ny ampahafolon-karena ihany akory. Ka inona no tian'ilay kely hatongavana e? Mazava be izany ry Nenibe a! Raha tena maniry ny hahazo vady tokoa ianao an, dia hampiantranoy ny fanetren-tenako. Vonona aho ho mpiasanao na dia toy izao ara ny toerana misy ahy mba ho voninahitr'Andriamanitra sy ho famonjena anao e. Hay, mpahalala koa izany ny marina. Izay no fitantanan'ny Tompo e. Ah, eny e. Efa ela tokoa no naniry an'izany andefomandry izany fa tsy nambinina. Ho raisiko ato amiko ary ianao dia ho hitako eo ny tohiny. Zay ny laribainy mandry ny afera. Ao. Ao, batao maka aty anaty fiara amin'izay lery ry zalahy. Mandeha lesy ny fotoana, haingana. Ao lesy Razoto, haingakaingana lahy. Ndao tsika andeha rabainina. Sady vato haingana lesy e. Mangina lesy fa tsy. Tsy maintsy tonga any Ambato fotsiny ny nofo mangatsiakanao fa za matahotra e. Tsy avelanay ho very faty aty an-tanin'olona aty izany ianao e. Moka lesy zay Razoto a. Ao fa taraiky be tsika e. Miandry ery fotsiny rasetako. Ao ary. Avy any amin'ny tongony lafy za avy aty amin'ny lohany. Sao dia hisy hahita eo tokoa tsika vao ho loza. Hono aho letsy. Ahoana indray e? Sao lesy asiana bota kely ty fa ohatran'ny paozin'olona tsy handeha mihitsy lery izany raha tsy asiana bota kely a. Ohatra hoe ao am-paosiny-ko. Atao inona? Mba fa raha toaka ny letsy azy. Sy fela ve adala e? Ataony inona intsony letsy izany e? Ao fa maika ka. Tairo ary e. Ao. Ka mbola mavesatra koa lesy raha bain'ilay isan'izany ka. Ao lesy a, tonga dia akaro fa raisiko avy aty ambony a. Alefaso. Tsy arakaraky ny ahian'i lery. Alefaso lesy a. Mafimafy ialahy Razoto a. Ok letsy e. Ah, zay. Aleo ampakana afovoany lery no apetrakitsika e. Zany hoe a, zao, nareo mitsamy a no manery azy tsy hilofika na hitongilana. Ao tsara ve? Tsy quoi zany e. Ah, iretantsika hoe fa kandra fa tsy maninona letsy. Ah, ao aloha, ao aloha somary tsy kely ianao dato a, ao. Zao, ay, zay. Ahoana ity Razoto a? Ahoana ity? Tairo aty amin'izay lesy le cache-bouche sy ny satroka ary ny solomaso mainty lery fa maika isika. Efa tsara toerana izy io. Alefaso. Ay, reto ary. Zay. Ao. Ao aloha ianao manao cache-bouche dato fa mahamay be izao ny tanàna. Zao. Ao. Ao koa anaovy ity solomaso sy ny satroko ity. Zay. Ok. Ao tsara. Ahoana ny fahitanareo mitsamy azy aloha amin'izao e? Hein? Tena tsy misy mahakobony ity io faty e. Mety izao e. Ohatran'ny hoe olona mipetraka le riva tsy faty io izao raha fahitako anazy. Ohatran'ny mahatsiaro ny fahavelomana letsy ry zalahy. Ah, calme elah aloha e. Jereo ihany sao mbola tsy maty akory lery io letsy. Tsy elah ve lesy adala Razoto a! Ah, mangina elah dia andao andeha fa mbola lavitra lesy ny lalana. Ahoana? Efa complet daholo ny vola ampiasaina any an-dalana any a? Eny letsy e. 1 tapitrisa no nomen-dRatoto anay teo. Fa ankoatran'ilay kandrantsika izay fa tsy ao anatin'ny kandrantsika a? Eny letsy e. Aha, milamina tsara kosa izany ko. Sa ahoana Raseta? Milay izany e, ary miakara amin'izay lesy any dia andao hiala amin'izay ka. Ndao. Ary efa lasa any an-tsaha ary ve bibian'ny soanala nilaza narary teo? Nefa ange mbola tsy reko mivoaka izy e. Nandrasako eo fa hum. Andraso hoe jereko ato amin'ny efitrano eto. Ny varavarana azy ity mbola tsy misy lakile akory ko. Izany hoe mbola matory ato izy izany. Ny andro nefa ity efa andro izao hariva. Andraso dodoma sao sanatria ka nanavy ato ka. Tsy maintsy miezaka maka ny fony mantsy mba handovana an'ireto harem-beny ireto. Bebe a! Bebe ô! Midira fa tsy mihidy io e! Dry. Fa toa mbola matory ihany e! Efa hariva ange ny andro e! Ohatran'ny tsy metimety ary lobokely. Izany ve? Malemy tahaky ny ravim-bomanga ny vatan-tenako manontolo. Manakotsako ahy daholo ny vanin-taolako rehetra. Izany ve ry bebe? Dia ahoana ny atao izany e? Sa ho entina mankany amin'ny dokotera ianao? Ka na ny dokotera aty ange lavitra dia lavitra miala eto e. Amin'izay tsy maintsy mandeha tongotra raha mankany. Ka maninona moa ry bebe a? Ny fahasalamanao jerena. Aza matahotra fa hanampy antsika re Andriamanitra. Ka i Lekely izany no hibaby ahy ho any? Tsy mampaninona ahy izany ry bebe a. Tsy mahavita mandeha tongotra ange ahy e. Adidiko ange no mitsabo anao e. Misaotra ry Lekely a. Ah, manoatra noho ireny zanako naterako ireny ity ianao. Tsy misy tokony hisaoranao izany ry bebe a. Tsy maintsy tonga any amin'izany dokotera izany tsika na handeha tongotra mandra-paraina aza. Miomakomana ianao dia mandeha tsika avy eo. Andamindamina ny eto tanàna. Eny ary e, alamindamino daholo ny raharaha rehetra. Ao tsara ve nareo tena mitsama olona io sa ahoana e, ha? Izay mitsam aloha samy ao tsara fa le raika lahy ty no ohatran'ny tsy mety hihetsika mihitsy Raseta. Ohakan'isany kosa letsy rabainay ry zalahy fa tsy. Tsy maintsy mbola hiafara amin'izao daholo koa nge tsika e! Ary raha zao tokoa moa lesy ny mihetsika tamiko io dia ahoana no ataonareo mitsam eo ka a? Aza miteniteny foana eo kosa lesy Raseta fa tsy. Asako. Za zanany moa ataony inona fa lisa mitsam kendainy atoko. Avelao any rangahy zany resaka zany fa le tiako ohatra ny mapme. Sady nareo amin'ity andro alina ity manao resaka ohatra ny mampirokoditra ohatr'izany ka. Ha! Saro-tahotra indray lety izany a! Ze ifanarahan'ny lisany tsam eo fa dadako io ko. Raha sanatria ka mitsangana tampoka eo aza izy dia sûr fa tsy hanao inona ahy. Nareo mitsam ny savritany io. Avelao lesy zany resaka izany fa elah ve tsy efa tenenina? Tsisy toaka angany. Alany firy elah fa mandrasa kely aloha e. Aleo rehefa tena hivily lalan-tany tsy misy polisy na zandary misakana mihitsy tsika vao mirevy kely e. Sa ahoana lesy an? Ok fa tsy quoi zany e, sady tsy efa akaiky koa ve zay ny lalan-tany e? Sa mbola lavitra ve ny lalan-tany Razoto? Aa efa akaiky ihany ka. Ato aloha ato zao no misy polisy farany de tsisy intsony. De efa miomàna ialahy Raseta a! Felao maizina maromaro mihitsy, ataovy telo na efatra fa aizan'ny tsy hangina eo ry zalahy fa milamina foana io a! Tsy taitra lisany e! Ireny ange mba miseho milay fotsiny nefa tsy mahazaka mahita vola lty e! Hum! Efa reto aloha reto marina ry zalahy fa mangina amizay lisany e! Tohano tsara raha dadany io de aza avela eto lefika lesy e! Sao dia traingo eto tsika a! Fa mbola lavitra angaha ny lalantsika ry bebe a? Eh Dresy, mbola tsy misazakaza ry lekely a! Zany ve? Sao dia haka aina indray aloha raha reraka ianao? Ah, mbola tsy reraka ka. Sady voatoy nge tsika naka aina e! Eny ary e, efa alim-be sady 5 andro to. Dia maninona e? Fa angaha bebe matahotra? Ah, tsy dia izay loatra fa ity ianao mijabajaba amin'ny lalantsika ko eo ihany ny devolana fa indraindray koa tafon'ny rahona. Hay ve e! Efa zatra ry ary bebe a! Fony za nanao tafika masina taloha dia saika tratra loatra an'izao foana. Hay ve! Dia tsy matahotra ilay kely amin'izany? Jehovah mpiandry ahy, tsy mba misy atahorako, Fanahy Masina no miaraka amiko. Inona izany ry le kely ity a? Misy vorondolo mitady ny tompony re izany ry bebe a! Angaha bebe matahotra? Matahotra ihany aho fa. Aza matahotra ry bebe a! Tsy mandaitra amintsika izany! Mpanompon'Andriamanitra ingahy e! Raha sanatria ka hanakana antsika aza ny tompony dia jerenao tsara ny hanaovako azy io. Tena matoky tena mihitsy ange izy izany e! Tsy matahotra tokoa ve le kely raha zao no misy mpamosavy? Antsoy aty aho hanaovako azy raha mahita bebe e! Tonga dia ampihinaniko ny maloto mihitsy raha tratrako. Reny ange hono mahay manjavona e! Iss, tsy misy atahorako an'izany bebe a! Reny ange hono manidina e! Bebe ô, efa miteny aminao fa tsy misy atahorako an'izany hoa. An! Ary aza mihetsiketsika bebe fa sao dia mianjera eo tsika mianaka. Dia reny koa ange hono misarika e! Antsoy aty raha saha amiko e! Reny koa ange hono manana hery hafahafa e! Efa miteny an'i bebe aho fa tsy atahorako hoa zany. Ary aza matahotahotra fa eto aho hiaro anao e! Reny koa ange hono tena mahay mitaingina kifafa e! Resabe fotsiny zany bebe a! Asehoy jereko! Reny hono ange manao ohatr'izao rehefa handeha e! Oay! Bebe a! Bebe! Ohatra iny aty e! Nanjavona bebe! Loza marina! Toa nanjavona tato am-babeko Ramemibe! Loza fa mpamosavy aky alelina Raloma! Dia lasa aiza tampoka teo! Izay nenina Ralobo a! Mila ho latsaka izay tsy ho latsaka! Tena tsy mampino e! Olona malemy babeko toy ny nahavita nanjavona tampoka. Dia inona no ataoko fa miorina izany dohako izany? Za indray ity mihina an'ilay nolazaiko taoko. Asehoy eto amin'izay izany fahatavoran-tenanay izany ry Lova kely a! Anay sy tena anio! Tena nahita sarin'i Jakoba lesy elah. Tena tiako tsara. Fa lena baka lohako. Oadray ty paoziny. Nesoriny tamin'ireo akanjony dia nataony ambony lohany daholo. Ratsy izany raha olona. Masony amin'io mazava alina. Matahotra aho. Pone! Pone! Vonjeo e! Zany ny aina nga tenanao. Vao jereko fotsiny tena dia torana mitsingidina ery. Mba ratsy koa lesy izany lalan-tany izany ry zalahy e! Tsia! Nefa dia vao manomboka izy io fa dia mahereza isika letsy e! Cause ve lesy izany? Ie! Aa! Tazomy tsara lesy radato ao fa mafimafy ny balotage zany e! Sao dia mitsingidina ao lery io ko! Lery aza ato tsy taitra mihitsy ko! Efa amin'ny firy letsy zao Raseta? Vao amin'ny 10 sasany alina letsy zao a! Mbola rahoviana lty vao haraina ny andro a! Ka maninona raha mba asiana toaka kely indray aloha e? Sa ahoana hoy lesany ka? Tahaka ny mamirifiry koa lesy izany alina izany le. Ao lesy e! Ao anaty sakaosy alohan'ny lao ny entana. Tonga dia makara hisotro ialahy. Za dia haka mihitsy aho e. Zany koa ve lesy dia rana a? Dia gaga aho letsiko aa! Fa na izany aza aloha tsy tsitsio ihany fa mbola lavitra ny lalana a! Zany mihitsy kosa aloha e! Sao sanatria ka any am-piandrasam-paty any indray vao tsisy toaka hosotroina tsika? Dry! Fa, fa ahoana lty e? Fa ahoana Raseta? Tena ohatry ny mamono tena tampoka lery izany ko! Ndraso, ndraso lesy averina velomina. Lety e! Tena tsy mety velona ity ry zalahy. Tsy inona koa ary lesy izany lety e! Tsy. Fa vaham ahoana koa ary lesy itony e? Efa aty ankodahoda be aty ve lesy vao manondrana le? Izay mihitsy no tsy azoko ka. Aa! Tena tsy tafy ity ry zalahy. Aa! Apakao toerana tsara Radatoa dia mitondrà lisa ny clé sy torche aloha hijerentsika azy vetivety e! Sao dia tokony omena toaka kely aloha letsy raha bain'laisany ity a! Sao izay no tsy mahavelona an'ity vaham-matsiaka ity? F'ialahy ve letsy ahoana? Olona efa maty ko toaka toaka. Asako. Aleo izy hipetraka tsara eto fa andao jerena haingana izay simba amin'ity vaika ity ka. Taraiky eto tsika a. Ka ndao haingakaingana ary e. Fa tena mangina koa letsy aty izany le. Haingana lesy fa mandeha ny fotoana a. Haingana lahy amin'le clé razoto a. Haingakaingana lahy. Ho avy fa vao jerena e. Ao e, ao. Solofo tsara fa ovaiko ty capot ty. Ao, sokafy lesy Rasoja. Tairo ary dia haingakaingana lahy e. Reto ary e. Reto daholo le clé antsika tao ry zalahy. Ataovy haingakaingana a. Andraso aloha fa ty aza zao vao jerenako. Olo ty ry zalahy. Eny laisany ve le teo? Inona ty le teo a? Vorondolo sy kary letsy zany e. Rano any angamba ny tompony. Tompony ahoana ry ty a? Olo ty e! Inona ty iny e? Inona lesy no mahataitaitra an'ilay eo a? Iny, iny, iny! Nisy a. Nisy alo-kanserana. Nisy alo-kanserana be niaraka tamin'ny rivotra ity teo a. Sa tsy kobon'laisany? Tonga indray le Rasoja sy le rainy tetaktika. Ao lesy tsy lovy tsara ty fa maika letsy tsika. Iza izany ity a? Eny lisany ve le teo a? Mpamosavy ity izany a! Ataovy haingana io dia ndao hiala teto fa sao dia ho sahirana eto tsika a! Tsika rahateo mitondra faty. Mety e! Rasoja koa letsy manany any fiainana sy. Maninona lesy ny vonoan'lah ny torche a? Olo ty e! Zany elo ty tsy namono an'ity e! Maty ho azy ty aza efa tsy namono an'ity zany a! Ataovy sérieux kosa letsy e! Tena sérieux zany hoa, marina zany e! Iza iny ity e? Aiza letsy e, aiza a? Misy olona tazako ity teo a! Tena kôzy e! Io, io, io ry zalahy! Io mijajirika ao aorianan'ny fiainana ity e! Oay le ty e! Tena io mijaredina io marina le ty Razoto a! Tena miorina ny hodi-toako marina. Mitady tsy hahetsika zany. Izy mitsamy koa reto samy tsy mahateny sy tsy mahetsika fa samy mivanavana fotsiny. Misaotra reto nitondra vady oa! Zalahy, ao tsara ve lesany a? Dia tena mbola samy tsy tonga saina reto fa andraso aloha felana. Eh, ah! Fa, fa ahoana e? Eh! Kay, kay, fa ahoana? Mpamosavy ity le teo a! Andao hiala eto haingana fa ho faty eto ialahy mianakavy raha mitondra ny namany any iny. Kosa e! Oka letia e! Dia dia ahoana ty ty fiara ty e? Andraso aloha e, andraso aloha andramana velomina indray aloha lesy e. Andraso ny lisany eo an! Ary nankaiza le faty teo? Olo ty e! Fa ahoana ty e? Ela be elah zany a! Ka avia lesy amin'ny trano aloha e, avia aloha! Ahoana ty e? Fa ahoana? Tsy hita tato ange ity ny fatin-dRadatoa e! Aa! Tsy hita hoa! Maninona tsara hoe ity e? Efa hoe zany ko ity. Ao ao e, ao e, ao e, ao e lahy Razoto hijereko azy. Mino aho fa ao ambany seza ao zay. Sao dia nenjera ao ity e? Ahoana letsy Rasoja a? Ao hoe ny fatin'i Dada? Ty, na tsy misy faty ato a! Tsy mialoha za fa tena tsy ato marina e! Tena kaiza ny fatin'i Dada zany amin'isany ka a? Eo lisany fa hitady azy aho. O Razoto a! Fa ho aiza ialahy e? Ho aiza ialahy hoa? Tena lasa lery le ty e! Fa ahoana letsy zao Raseta a? Tsy azoko mihitsy koa lesy zany. Ka tena lasan'le mpamosavy any le ty le faty a! Kôzy e! Lasany any! Oka letsy le. Zany hoa? Andao rangaha arahana any i bandy akamantsika iny, andao aloha lery arahana any sao dia faty any koa. Any tsika dia miara-mitady an'le faty rehefa avy eo. Ok ary lesy, andao. Lasa aiza re izay fatinao izay raha bainina e? Dia sanatria ka tsy ho hitako intsony. Tsy maintsy hitako aty iny rangaha. Aleo mandeha mahitsy foana f'efa tsy fantatra intsony hoe miakandrefana sa maka izany alehako izany. Izany tompony very dia tsy hakiniko amin'izy mitsahany mihitsy ny fitadiavana azy. Ohatray. Inona izany? Aleo mampimotra fa ohatran'ny misy zavatra hafahafa ato aloha ato izany na. Mila may lehilahy Razoto a! Fa aza hitako ka mpamosavy indray ny ato. Maninona moa raha avadika ny akanjo e? Dia safoina ny faladia. Andrasako eo amin'izay aloha sao dia mba misy dikany amiko. Zay. Ary aleo hiroso amin'izay. Tena mpamosavy tokoa ny ato lety. Efa ato aloha kely ato angamba izy izany. Andraso hanantona ihany aho sao mba sanatria ka nentina ity ny fatin-dRabainina. Matoa koa aho mbola tsy nitsangam-bolo dia tsy matahotra azy aho izany. Moramora fa sao dia mipika ity Rafaty a! Eo! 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 Moramora fa sao dia mipika! Moramora fa sao dia mipika! Ary iza mahay a! Tena tsy diso ny eritreritro fa mpamosavy mihitsy ny ato. Ho aiza ity e? Hay fasana fotsiny ny ato. Na toy ny tongotongola diavin'ny tongotra itony aza izany tsy efa fasana niditra daholo e. Oay, io eny ny an'i Lara Zoto. Io mandindihy ambonin'ny fasana lehibe iray io. Tazako tsara mihitsy. Ndraso jerena akaiky tsara fa matoa tsy mivoraka dia mety ilay akanjo mivadika sy faladian'ny safoko teo. Ah, tapiteny sao dia mipika fa hivadika findrafindrandra zany saika rora vady a. Eto za ty sakambiny. Alefa, alefa, eo, eo, eo. Loza fa tena ny fatin-dRabainy no ampandihizina io. Dia inona izany no ataoko? Tsy ireo no tia ataony. Mitolefika Rabaina dia reniny. Mitady anjera dia vonjeny iny. Aleo rangahy tonga dia antsoiko aho. Eh! Avelao ny teny fa tiany a! Nankaiza tampoka teo? Tena nanjavona le ty. Lasa aiza lety lery a? Tena tsy hita popoka lety e. Tahaka izay lesy vao nandeha ny adala dia efa nenjehantsika mitsam. Ah, tena aleo rangaha tsotsony lery a. Aleo izay no atao a. Mba marina kosa lesy raha hisy sahy hitabataba amin'izao andro alina be izao a. Ko raha sanatria ka tsy izy no mandre an'ilay feo fa olon-kafa na biby dia inona ny ataon'lah? Tsy misy an'izany lesy aty a. Ah, za aloha dia tsy mahita solution ankoatran'izay e. Kozy e. Ka andao ary e. Izay lalany any izany dia lalany ko. Ka tairo ary lesy a. Antsoy lery. O Razoto a! Razoto! Razoto a! Aiza elah fa aty izay mitsamy e! Aiza letsy elah? Zoto a! Antsoy foana letsy a! Zoto! Tena tsy misy mamaly lesy ka. Alefa ihany ely ty, alefaso lesy elah indray miantsa. Razoto a! Atairo asivo sioka tanana lesy fa za tsy mahay misioka. Ka za koa nga mahay. Za tsy mahay letsy a! Alefaso! Mety tena lasa lavitra letsy le ry ry bainina. Kôzy e! Ka raha mba izay moa lesy ka haninona fa raha sanatria nge ty ka maty mpamosavy any ka zay vao tena loza e! Oay ty e! A? Zay ndray ne ny lahy. Inona letsy a? Inona izay hoe zay ndray ny lahy zany? Feo hafahafa zany letsy a! Inona ty e? Inona letsy a? Le tiako lesy taitay bombona ohatran'inona. Zay lehilahy zay ty e! Tena le mpamosavy niseho teo iny ihany zany. Ah, calme aloha elah fa inona ary ty calme elah? Ô ty e! Inona e? Miorina be ty lohako a! Inona ty e? Aiza e? Aiza letsy eo a? Eo ambony azy io ty e! Eo, eo, eo ambony azy io! Ty tena marina! Eo marina ry ty! Ah, tanjao lesy ny saina Rasoja! Voaka Anosy eo ialahy dia tonga dia mivoraka e! Ndaso! Ndaso ah misy demi bota aty! Ah misy demi bota aty! Ataon'lah ody risque! Le, le toka, le toka, le toka! Ino? Tairo! Misy koa ialahy, andeha ialahy! Ok lesy e! Ah, lefaso! Zay! Ao tsara. Tsara ihany lesy le toaka a. Oay, oay. Inona letsy a? Lasa aiza ity le izy teo a? Eny tokoa lesy. Andao ity jerenao amin'ny nahitantsika azy teo fa mety miafina ao iny izao a. Andao ary e. Ahoana letsy a? Io arina io ty a! Io arina io! Io arina io raketa! Ah, aza matahotra ho ahy ialahy fa tanjao ny saina. Eh, oy ty, ary inona ty izany zavatra hitany izany a? Andriamanitra! Inona letsy a? Tena fatin'ny radadatoa ty a! Kozy hoe? Eny hoa! Andao enjehina letsy, andao enjehina haingana. Manina? Andao enjehina hoa fa le ty koa mihanahana sy. Kay! Inona izany e? Naninona no nenjehin'ny tenisany ahy? Mitady haka ity vady vahoaka ity! Mivoraka letsy ny lohako Raseta. Ah, tena, tena io fatoran'i Rasoja le ty. Tena izany no miseho tsy matahotra an? Ah, tsy matahotra anao aho e! Eto aty haingana iny faty iny raha tsy te hahita amiko ianao a! Eto aty iny! Ahoana ny vadiko no lazaiko tena fa faty? Eto aty iny hoa a! Ho eto aty iny! Aza avela intsony ity Raseta a! Aza avela intsony! Mazoto! Mazoto! Nankaiza tampoka teo indray ity e? Nankaiza? Fa toa nanjavona letsy a! Dry! Ary ahoana io mitsirara io? Sao dia ny fatin-drabain'ny olo ity? Aa, Rasoja letsy io e! Teren'ny tahotra teo lery dia torana tsy lera. Radatoa le lasan'le mpamsa teo any ka! Tena henjana letsy ity ko. Reraka letsy e! Ndao aloha ity bandy ity veloma dia miandry andro maraina fa toa ohatran'ny manenjika aloka ihany tsika ko. Zay mihitsy lesy no atao e. Tsy azo an'iny fatin-drabaina iny izany lesy tsika raha mbola izao andro alina izao a. Ok ary lesy bainina. Tena henjana le teo iny ry zalahy a. Elah ray mitetaka tsy manjary. Bandy tsy. Eh, tsy haiko lesy fa efa nisotro an'iny ody risika kely iny ihany aho fa tena taraiky ary zalahy. Raha maty taty lesy izany dia mba ahoana hoy ny tany an-tanàna le? Dia narianay taty lako. Anay mitsam ireny lesy ny drala. Aza mba atao an'izany kosa lesy ry akama Raseta. Ka zany ko. Tonga dia hanangarako lesy fa za nga manaiky an'izany tsy maintsy misy anjarako iny. Zany ihany hoa fa efa ela ihany izay nandanantsika izay nefa toa tsy hita mihitsy ilay fiara a. Ka za aloha lesy dia tsy mahalala izay tsy misy avaratra eto a. Mandeha jojona fotsiny amin'izao. Hatraty letsy io a. Eo aloha. Fa ahoana e, misy inona indray Razoto a? Misy zavatra tazako ry aloha ry fa calme aloha lisany a. Aiza ity zany a? Aiza zany Razoto a? Io e. Aiza io lesy e? Aiza? Avy eto ialahy raha hijery azy e. Eny tokoa le ty e. Tena ny fatin-drabain'ny lisany le ty io Razoto a. Andao vonjena aingana sao dia lasan'ny kalam-pamisiana indray ka. Ndao. Eny tokoa le ty e. Hita ihany ny fatin-drabain'ny lisany. Ndao tokoa ry ty jerena. Enga anie ka mba ho ny fatin'i Dada tokoa io. Ny ahy koa ity tena tsy ahalalan-javatra mihitsy na dia dia volana azako. Ahoana? Ahoana ry Bainina? Iza tsy izy a? Izy ry ty sa tsy izy a? An? Tsy izy le ty ty a. Ke. Bandy hafa mihitsy. Fa iza ry ty a? An? Iza? Tena kofboy faizin'ny mpamsa koa ty raha izao a. Jereo aloha sao mbola miaina le. Tena mbola miaina tsara ka. Eh! Eh! Aiza e? Ah, mitandrema ihany lah Razoto a, mitandrema ihany lah. Eh! Aiza ry zoky e? Ah, fa ahoana? Ahoana ahoana ko nareo zao no taraiky eto ko? Fa ahoana e? An? Naloza ity fa dahalo reto. Zay aho vao teny ho faty le ty. Tsy olon-dratsy zany letsy zay ah. Raha izany no ohatran'ny hoe mampitandratandana an'lah io ah. Tsy olon-dratsy zay ka. Aa fa izy nareo? Kofboay nitondra faty lesy zay dia lasa mpamosany ny faty nentinay ah. Izany hoe dadako io maty io. Zay vao miverina ny saiko. Kozy ve ry izy telo mitsamby? Zany hoa. Marina izany teny an-lery izany e. Ka za ange koa ny mitondra marary ho any amin'ny dokotera dia mivadihany e. Hay raha mama mpamsa be igagana. Tena le anakan-drabain'ilay isany izany Razoto a. Kozy ve? Andao entiny lery fa ilaina, ilainay rangahy lahy. Tena marina izany e. Fa iza aloha ny anaranareo? Lobo rangahy fiantsoana antsika dia efa milamina. Hitako nareo ny taraiky taty anaty lobolobo taty. Zay indray nareo zay a. Ah, ndao rangahy hiala, ndao hiala tsika fa eto le rira mbola malemilemy dia andao andeha, ndao. Efa norma tsara tsika izao ka. Ka ndao ary e, ndao hiala ary. Dia ahoana natao ry zalahy? Ny vanona tsika ity efa vita norme tsara fa le faty aterina indray ny ity ny tsita e. Ka tsy maintsy tadiavina lesy zay e. Tsy afaka miala eto tsika raha tsy hita zay ko. Henjana letsy ity ka. Tena grave lesy e. Ry Toto Denise zany efa miandry izay hahatongavantsika fotsiny. Fa tena ahoana marina ary angah ny tena fandehany a? Sao mba misy ohatran'ny tena drafitra azo ifanampiana ihany ry bainina fa inona ary ity a? Ko reny efa nkôziko an'lah reny e! Nitondra faty ho any Ambatofotsy ho'a ny dianay telo mitsam nefa zay nalain'ny mpamosavy zay lesy le faty a! Fa zao tokoa aloha e! Ahoana marina tokoa aloha ny momba an'lah ty ry Raloba? Iza marina lah dia avy aiza sy ny sisa sy ny sisa an? Zay ve calme fotsiny Ilaina fantarina izany ka! Kofbay avy any amin'ny ville izao bandy izao. Hay mitovy tsika izany. Mpiserasera teny rehetra teny dia tapaka kandra noho ity aretina mahatsiravina tsy mamely ity dia izao miketrika aty ambany ravinkazo aty izao e. Dia inona ity ketrehan'lah ty? Eny hoa, nefa ialahy nilaza teo fa hoe nitondra marary le alinika an? Eny tokoa. Henoy tsara fa aza tapahan'ny lisany hono le koziko e. Alefaso ary e, alefaso. Averiko tsara an. Kofona tany amin'ny ville tany ny bandy dia tamin'ilay blème-na resaka corona corona ty dia tady lalana taty Ambayaka taty. Reko tamin'ny bandy akama fa ty resaka baiboly ty amin'izao fotoana izao bizina rapide sady mahomby dia roboka ataony akama. Dia ahoana ity? Henoy tsara ho any koziko fa aza tapatapahana fa zay. Alefaso lesy a. Hita hoa tsy. Henoy tsara. Ela be ela. Fa tonga dia niezaka nanova fiteny sy tafo mihitsy ary fihetsika amin'ny bandy a. Mody niseho masina be mihitsy ary nisakra nitabataba teny an-tsena rehetra teny mba hanjonoana kil. Dia ahoana ny fandehany ka? Tamin'izay no nakoboko an'izay rafotsy be soraly izay. Mpanana be izy io ary tsy niteraka sady tsy manambady f'izy irery ihany. Hmm. Mody nankany aminy ary fetako ny tranony ary namboly hevitra tsara petrapetraka hanjonoako azy. Dia ahoana? Tsy ela avy ahoana e. Noraisiny ho mpiasa tao aho araka izany ary sendra narary mafy rafotsy be izay nentiko omaly hariva izay hoe hamonjy dokotera izay. Dia ahoana ny fandehany? Hmm. Inona ho lisany? Inona e? Izy le mbola teo am-babeko iny nitsambikina tampoka dia nanjavona. Otrely ty e. Oay le ty e. Nampitahoriny aho dia izay no izay no tadidiko farany e. Kay le ty. Dia nikobon'ny lisany iny ako. Resaka matotra ve zany ry bainina? Dia hitan'lah zany ny tranon'io rafotsy be io? Mazava ho azy lesy zany ry dada a. Za ange hoa mipetraka tao aminy e. Dia zao lesy Raloba, zao Hoe a. ahoana ahoana ny fandehany? Tena ilainay elah amin'ity raharaha ity ka ahoana? Kôzy? Vonona ny ao akamanay ve elah sa tsia aloha e? An? Ahoana ity zany Rasoja a? Mety letsy zany a, sady ato aminay misy revy tsy lany laniana zany ry Kôzy ve ry bainina? Eny hoa. Tonga dia raiko tsara angaha zany e. Andrarao lery, andrarao lery. Akaman'ny lisany any na dia amin'izay revy izay fotsiny ihany aza. Mafy ange lesy ry bainina izany mody manao pasitera be zany e. Ny toaka tsy nosotroina, ny maina nariana, ny sigara tsy tsy kopy lisany e, kopy lisany. Eny hoa, ka ny an'lah kosa aloha zany sitrapon'lah e. Mijoba raha fihirana fotsiny ka. Mandeha ny fotoana ry zalahy fa omeo bota iray sigara ao aloha lery dia mandamina an'izay tokony ataontsika. Marina mihitsy izany e. Tsy maintsy entin'ny lany amin'izay rafotsy be izay izay Ralobo a. Mino aho mantsy fa nentiny any an-tranony any ny fatin-dRabainina. Tsy quoi lesy zany ry bainina fa alaivo aloha ny toaka vao mangidihidy mihitsy ny tendako ry nom a. Inona ary ty? Andraso lesy za mihitsy Ralobo ny hanolotra anazy an'lah. Milay lesy e. Toaka aza atao voninahitra dada a. Oay letie e. Tena raha totoa Denise ity ty miantso ity ry zalahy a. Ka raiso letsy dia ampiresao ao ah, raiso. Ampaniny izay hoe fa tsy maintsy ho avy, dia teneno an'izay. Ok ary. Allô? Ahoana totoa? Ahay, ao tsara izay ka. Ay! Mbola aty an-dalana izay fa simba kely ny fiara. Aa, tsisy olana ka. Tafavoaka soamatsara izay. Ie. Efa nandray lalan-tany elaela aza vao simba ny fiarako. Aa ka. Aza matahotra nareo fa tsy maintsy tonga any re zahay e. Lazao ry zareo tsy hitaintaina re. Eny ary e. Zay fa any mihaona. Ahoana hono ity Razoto? Ahoana ny kaoziny? Sy raha totohanay lesy ny miantso teo a. Neveriny fa voatazon'ny polisy hono tsika ko. Dia ahoana hozy izy ialahy ka? Tsisy an'izany hoa fa simba fotsiny ny fiara. Sûr ary e. Ty lesy ny kalan'ny lara aloha dia mamono tena amizay. Ok ok dada. Efa ato ambadika ato le vovon'le sonar ary bainina isany e. Ay, de ahoana lesy zany no atao an? Sûr ve ialahy aloha ry Ralobo fa tsy atahorana hisy hanimba na hangalatra ao ny vady antsika? Sss! Aty angaha ry bainina mbola misy an'izany ah! Tsy mbola misy mpandanja mihoatra ny any amin'ny tanàna fa matokisa fotsiny lesy e. Hum, rehefa manome toky ialahy dia matoky aho e. Ela be rangaha za mifandeha zao ny atao a. Hoe ahoana lesy? Mandalina mandeha irery mankany Ralobo a. Izay telo mitsam kosa miandriandry ety amin'ny manodidina ety. Dia vao hitan'ny laon ny fatin-dRabainina dia mivoaka ialahy mitady anay. Avy eo tsika miaraka maka avy any. Ko raha tsy koboko tsy ny ray lisy ary telo mitsam to ahoana? Zao rangaha no ohatran'ny tena mety e. Ahoana re? Hitan'ny lisany? Misy tsena zay atsy ambadika atsinanana atsy dia mandehana nareo makao. Tsy misy bar afa-tsy izay any eto amin'ny tanàna ato dia ao nareo telo mitsam mikomoko reo avy eo. Ay, tsy maninona ary izany e! Sady mila mividy tsaky koa tsika fa ohatran'ny cadeau lany le ao a! Tsisy andanina an'ilay revy ao anaty vaika ao intsony. Neny le ty koa de re foana sy. Mety letsy zay fa omen-dalana lah Raloba. Matoky an'lah zany zay a. Sur ary bainina zay. Ok bainina. Ein zay ary. Ary andao koa tsika aloha hamonjy an'izany tsena kelin'ny kôzin'ny lery izany e. Andao ary. Olo ty ry izy mitsamy aloha. Ahoana ty? Mba resana ihany ve lesy iny kôfy iny a? Lery aloha ohatran'ny mba sérieux ihany e. Zany e? Mhm. Hamboarina izy rehefa be fitetika eo rangaha. Sa ahoana Rasoja? Mety izany e, mety izany. Ô ty ry zalahy, fa avy aiza raha mamy ty izany no mipoitra le ty e? Eny koa ty. Ah, manahoana reto elah kely? Ah, salama neny a, salama. Salama e, tsara e. Ah, hono hoa. Ie. Sao dia mba nahita vorona taty nareo? Vorona? Very, hein, very mantsy ny voroko e. Ah, vorona ohatry ny ahoana izany ry bebe a? Ah, vorona maramara izay e. Hum, tena tsy nahita an'izany zay ka. Izany ve? Ie. Ary sao dia nahita zazalahy mitovitovy aminareo indray ary nareo? Zanako izy io e. Ay, mm, ah, tsy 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 nahita an'izany koa zay ry neny e, tsy hitanay izany. Ay, eny ary e. Soava tsara ary nareo telolahy kely e. Ie. Olo ty ry zalahy. Hitan'ilay izany? Jere. Ry le tanàna misy an'le tsena ividianana tsaky. Origine tsam. Ahoana ry ty? Lisany ve tsy kobo hoe le mpamsa alina ity iny ramamabe teo iny e? Maninona? Ahoana ry ty? Zany hoa. Andraso aloha a. Tena marina ry ty zany ry bainina. Hum, andao ry ty enjehina haingana fa sao dia lasa ao ambadika ao izy teo a. Andao ary e. Lasa aiza ry ty izy teo a? Andao karohana ao anaty kirihatra ao lesy a. Olona antitra be iny ve ho lasa lavitra izany e? Tena marina izany kozin-dRasolo izany lesy e, ndao. Ary ohatran'ny tsy ampy nge ilay rafotsy be tsy vanona izany e. Ny varavarany aza ity midogadana daholo. Andraso io tsikiloviko avy eto amin'ny lavaka lakile hitako io izay ao anatiny io. Hmm, tena tsy misy olona ato ko. F'inona ny tsikilovin'le kely eto? Ah, ah, loza va efa tato aoriana tato le ramatoa tsy vanona ity. Angamba ro nanafika. Le kely nge nanontaniako e, fa misy inona iny hitan'le kely ao? Eh, tsy izany ry bebe fa naheno zavatra nikatsakatsaka tao dia izay nge nijereko teo e. Ah, ahoana hoe ry le nisoran-dreny menaka ity? Eh, Izany efa lazaiko ny bebe izany hoa, nisy zavatra henoko tao. Zany, mety nitoetra ao anatin'le vadiko ihany za inkala manjako. Misaotra ry ty fa tanteraka ny vavako tena ry le kely a! Nahazo vady ihany kala soanala. Tena tsy misy azoko mihitsy ny Fa taiza foana kôzintsy. aloha teny io e! Zany a raha tsy nipenimpenina nitady tena hatraiza hatraiza. Ary mety tsy fantany izany ny zavatra nataony alina sa mody mitapy koa ny ity rabôfy be ity. Ao ianao amoahako ny trano fa tsy ilaozanao mivanavana fotsiny eo. Ny raharahanao ato tsy misy vita. Midira ry le kely a! Tonga dia fotoan ny raharahanao. A, a, ay, ho avy e. Tena tsy tadidy ny zavatra nataony tamiko. Shh. Sarako koa aza rangahy. Ary lasa aiza le rabôfy be mahatsiravina iny? Aleo avelako eto aloha ireto lovia sy vilany ireto fa aleo tsy kiloviko any. Try, ny efitranony aza toa mihidy be ko. Dia lasa aiza? Andraso jerena ihany hoe aty. Mitsaitsaika tsara elah Ralobo a. Ry zalahy akama zay efa sasa miandry ery sady efa mandeha zay ny rivy. Try. Ary ahoana ity tohatra kely miakatra any ambony any ity? Ah, tena niakatra ao raha mamany raha izany e. Andraso hiakarako moramora. Moramora ihany lah Ralobo a. Zay. Oay lety e. Ary maizimaizina koa ny ato izany e. Tsia, tena misy hazavana kely ry aloha ry. Aleo aloha atonina moramora. Moramora ihany Ralobo a. Oay lety e. Tena hevitra kely ny ato. Andraso tsy kiloviko avy eto hoe ny ao anatiny ao. I tena ry kala manja no miatoka ny aim-badiko manomboka izao an! Ao, midira ao anatiny fa tsy be kabary eo e! Tsy ho faty izany tena fa omeko an-tena ny heriko ahafahan-tena miaina ao anatiny ao. Mila vady ny tompon-tena ry ty a! Hum! Inona ity ataon'le rafotsy be ity? Tena sur à 100% aho fa le faty tadiavin'le bandy akama ireny no ampidiran'ny bibilava be io ny vavany. Aleo rangahy miala amin'izay sao ho tratrany eto a. Efa hitany ny marina. Mody hiverina hikarakara ao an-dakozia a. Dia rehefa lasa mivoaka any vao mandeha miantso an-dry zalahy. Soa ihany fa mitokana kely ity trano ity. Fa aiza ihany ity Ralobo ry zalahy? Sao dia mba misy ny eto fotsiny ary lesy tsika fa tsy azo antoka akory iny le. Calme lah fa tsy maintsy tonga eo letsy iny e! Fa zao a! Aza misotro toaka betsaka ato aloha lisany fa mety mbola ho combat be ny akantsika an-dRabainina any a! Ah tena marina aloha izany e! Aleo lesy ny tsaky no atao betsaka ry Rasoja a! Sady mitondra bobaka amin'ireto tsaky sosososo ireto rehefa handeha fa milay be ity ilay izy e! Tsy olana lesy izany e! Dia ahoana tokoa moa lesy izany raha tsy mipoitra intsony i Bainina e? Tsy hipoitra ahoana lesy Bainina? Asako! Te hihinana tsy fihinana izy e! Eny hoa lesy! Ho aiza eto amin'ity faritra ity no tsy ahitantsika an'iny e? Zay nge hoa. Ary tena amboariko raha zany tsy aizan'i Lery miaina a! Enga anie lesy mba ho matotra iny bandy iny ry zalahy. Raha tratra hariva aty koa anie tsika dia tena tantara be e! Aiza natory? Ny fatoriana ve lesy no mamay an'lah fa ny fianakams efa miandry antsika eny an-tanàna tsy sahy lasaina mihitsy. Hum, dia gaga amin'i Lery aho letsy Razotoko. Angamba dia ho azo izay azo. Avelao any lesy zany fa tsy maintsy mi-pointe eo iny e. Raha tsy efa any an-dalana any ary lery zaiko. Lobo kely ah! Lobo ah! Ahoana izay ry bebe? Hay ve le kely ty ato ihany e? Ee, fa ahoana ry bebe? Zao ry le kely a! Faly aho! Tena faly fa tanteraka ilay vavakao. Nahazo vady tokoa aho. Zany ve ry bebe? Dia ahoana? Hum, andeha amin'izay aho zany fa vita ny iraka nampanaovin'ny Tompo ako. Tsia ka, tsy miala ato amiko intsony ianao. Omeko anao ny atsasam-pananako ho mariky ny hafaliako. Aha! Ahoana tsara hoe ry bebe ny atsasako ny fanananao? Zany hoa ry lekely a! Aza matahotra omeko ny sahaza anao ianao. Ay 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 ay! Izay elah vao tena ho tafaralobo a! Tena miala tsiny ny amin'isany kosa aloha ry bady akama fa tsy miady amiko ny pourcentagen'isany a! Ny ato tonga dia harem-be milay be. Zay hoa ny izy ry lobo kely a! Anao ny atsasam-pananako manomboka izao ka dia karakarao tsara ny na ny an-tsaha na ny an-tanàna. Azonao izany? Eh! Dia misaotra ry bebe a! Ho tonga ato amin'ity trano ity ny famonjena an'io Jesoa tamin'izy nasain'i Zakaosy nankany aminy. Fa ity ramatoa ity koa dia mba taranak'i Abrahama. Hay koa nisy an'izany e! Tena nisy an'izany ry bebe a! Fahasoavan'Andriamanitra tsy misy ohatran'izao. Dia misaotra re ry bebe Sonala a! Eny ry lekely ity fa dia izay izany a! Andeha kely aho any an-tsaha fa avelako ao aloha ianao. Eny re ry bebe a! Mandehana faty any koa. Tafalesy elah Ralobo a! Tafalesy elah! Tsy misy iraharaiko an'izay fatin'ny lisany any ry levendrany ireny e! Efa tafy Ralobo zao. Hum! Aleo asiana matos kely mihitsy aloha. Zany le izy ry nom a! Zany le izy e! Zany le izy e! Oay, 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 oay! Eo, eo, eo! Eo ry mainty a! Eo ry manga! Andraso aloha! Ohatran'ny mbola misioka tsy tafavoaka ny ala ange ialahy zany Ralobo e! Aleo rangahy le eny an-tsena eny ihany ry zalahy de mody ialana ilany a! Amin'izay aho tsy. Amin'izao? Amin'izao tsy mahay tony bebe sonaly izao no makeny. Tonga de lasa izao rangahy! Any an-dalana mamorona fikam-piesonana an'i Leony. Eh! Ho aiza? Ho aiza e? Oa! Hein! Oadray le ty e! Loza fa hay le ty efa tato am-baravarana tato. Fa mitetiky ny ho aiza ialahy ry bainina a? Ho aiza ialahy a? Aleo mitsoaka avy ary amin'le varavarana iray atsinanana iray fa tena tezitra le ty. Ho aiza lahy? Ho aiza lahy? Tsy mitapy aho ho azon'ny lahy io. Aleo hivoaka avy eto haingana dia hiafina any ambany tanàna any. Ho aiza elah a? Ho aiza? Fa le ty e. Loza fa haiko efa hitan'le zalahy ty ity varavarana ity. Zany ary ny vava mandrivorivo tatazo e. Tsy oka lesy maty ahy aza atao an'izany e. Tsy efa nampitandreminay moa lahy? Sa lany namadika anay? Ah lesy e. Tsy namadika an'i Lisa. Za raha mbola saika hirevy hiaraka amin'i Lisa ny. Aza mandainga eo lahy. Mampiesona io. Zany koa lesy ny tafin'ilay mpandeha any am-bavafon'ny lany e. Maty ahy lesy e. Ok. Ao ambony ao fatin'i Lisa ny. Heverin'lah fa tsy hitanay sy tsy renay mantsy ny zavatra nataon'lah sy ny lazain'lah teo a. Zany koa lesy ny avy any amiko a. Mbola aiza ny hahazo an'lah? Maty lesy fa aza ampitoviana amin'le razana ao ambony ao aho. Mifona, mifona lesy e. Ela izany letsy fa zao ah. Eto any amin'ny fatin-dRabainina izay fa maika. Haingana lah! Haingaka haingana lesy e. Eny ary e. Andao. Sao sao mandringa mihitsy. Ah, haingana lesy ah. Milo tsy tafatsangana, misy toaka kely ve any e? Haingaka haingana lahy e. Tena tsy mitsitsy reto, tsy lambo tsy sainy reto. Haingana lahy hoa sa mbola mitady atodin-gisa an? Oka lesy e. Mitady ve lahy? Toaka no tadiaviko sao, ndao ary araho ahy e. Hitandremo be fitetika eo fa tetitetehanay elah a. Marina mihitsy ity zany. Oka nama, samy mpady akama ihany ve lesy ty mpanao an'izany e. Elah ihany anie no namadika voalohany teo ry le tsisy saina ity e. Ato ambony ato le fatinareo e. Ao ambony ao ahoana e? De ahoana ny hakana azy ao? Andraso fa misy tohatra kely izay fiakaran-dRafotsy be ao. Ty eto. Andehana lesy aro any iny Razoto a! Izay mitsam mandray avy aty ambany, ndany lahy! Okay ary e! Ao miakara rangahy ny anankiray fa tsy zakako ireny l'izy ato a! Ho avy aletsy e! Mila mailomailo any ialahy Razoto a! Tsy taitra elah! Zao ange le efa nahiko ankeo maraina Rasety e! Efa hoe hoa tsy azo antoka zany iny bandy iny. Sy efa tratrantsika letsy izy zao a! Bandy sarom-bavy tsy. Ao raiso rabainina ry zalahy, raiso. Io indray lesy elah Razoto tsy. Efa hitantsika letsy izy foka izay a! Alefaso e, alefaso! Miady mafy elah Rasoja a, miady mafy elah! Alefaso! Ok lesy e, alefa tsy mankaiza io e, alefaso lesy e! Ah! Zay, zay. Ary midina amizay lesy de ndao hiala. Haingana lahy letsy e. Efa tafidina aho e. Ary nankaiza lty ny satrony sy ny solomasony Razoto a? Ny cache bosy tsy koanina tsy misy intsony aza aloha. Andao entina amizao lesy e. Ka tsy hitako. Tsy misy handany fotoana hijery an'izany intsony aho ka. Fa zao lesy e, atao ahoana lty ty bandy sarim-bavy ty e? Aa, andraso fa aleo hanaovako azy e. Fa inona ny antony namadihan'i lahy anay aloha e, an? Aa, za lesy tsy namadika an'izay. Namadika lahy e! Vao saika ho any amin'ny lisany ange za teo e. Ela be zany rangahy fa za mitatazo azy. Maty lesy aho, maty. Mbola mandainga ihany lah, mbola mandainga ihany e. Zany koa no nataony e! Oka lesy e, hanaraka an-dRabainisa ange fiafarako raha izao e. Izany koa lesy ny fahafatana bainina. Andao hiala amin'izay ry zalahy fa efa torana io a! Tsy hain'lery ngamba hoe ohatry ny ahoana izany bandina am-bavamamy izany. Ao ampibabeo ahy amin'izay le tsy Rabainina. Ataovy ohatran'ireny hoe marary entina any amin'ny hopitaly ireny. Fa ahoana ity trano mikorontana be ity ry Lobokely a? Lobokely a! Lobo a! Eh, fa nisy inona re tato re razako ô? Ambony ambany ny latabatra sy ny entana rehetra ato an-trano. Lobo a! Lobokely a! Ry lanitra ô, fa, fa tsisy ve itsy mitsirara be itsy? Lobo a! Eh! Fa nanino ny tena e? Lobo a! Kay. Ay. Fa naninona ary bebe a? Fa naninona teto tena e? Inona ny zava-niseho tato an-trano? Ndry, ary ahoana io tohatra io? Iza no niakatra tao? Iza hoa? Andraso aloha ry bebe a. Fa ahoana e? Tsy avelako ho vitavita mora izao a! Nisy nanafika dia lasany any le fatinao tao. Faty inona? Ny vadiko no lazay tena fa faty! Hum! Ay! Oka re ry Pepe a, saky efa nampinanin'ny leroa teo e. Nahazo ahy teo aho rehefa tsy fidiny. Tsy raharahako fa mahita tena rahateo intsony ny vadiko. Le ty e. Tena anti-belona indray ve no andraho anah eto e, hein? Ndry, toa mba miseho ho avavy tena izany. Ataovy rangahy izay atao tena fa miandry an! Vonoiko tena dia daholo ny fananantena. Sady efa zay koa nge ny tanjon'izany banjo e, mazava amin'ny tena ve zany e? Handre gaga andreneniko. Zany ve tena mba mpivavaka? Tsy afera tena zany ry le mpamosavy vavy ty a! Loza, loza fa mitady vehivavy ty. Andraso, andraso hiakatra kely eo Ambalamena dia ho hita tena tsara ny azo. Ataovy izay atao tena e! Soa fa tsy afa-mitsanga ny tena ary azoko atao amin'izay anaovana azy. Fa mialohan'izany dia zerako an'ity tohatra ity tena hanampy an'io efa mahazo tena io. Ah, oka re ry bebe fa. Bebe ah bebe. Enao nge reveko e. Bebe inona? Inona an'ity? Zay, zay fa torana. Mono tenany io manomboka izao. Tsy mahalala angaha? Ary aleo hiakatra ao amin'ny voalamena handoka ny kalamanja. Tsy maintsy tafaverina eto ny vadiko indray. Itsao mafy lesy Raseta fa tra maraina aty an-dalana aty ihany tsika raha zao no mitohy a! Ngaly ty izy ity vitan'izany fotsiny a! Lalana ratsy be ity ve no alefan'lah mafy tsy hanimba zavatra ry ty ry bainina? Kaingana fa tsy. Sia toa milamina ihany kamba ry bainina fa zay tonga ihany no arahabaina a! Sao ho taraiky fanindroany aty indray ka ho loza a! Zara aza hita ihany ny entana. Na mijanona fotsiny letsy ny fadio fa sao dia ho lasa mpamosavy aty indray rabainina. Henjana koa aloha ireny e! Nina tsy vena mihitsy raloba. Ka bandy manao zipo ko. Olty efa amin'ny firy aloha izao a? Efa amin'ny valo sasany alina izao a! Raha tsy mijanona mihitsy isika dia mitotona diva raina any. Oay le ty e! Mbola misy hohanina be zany ry dada a! Sa ahoana fahitan'lah an'izany Rasety? Ialahy zao no mitondra eo. Mbola misy mihitsy aloha izany e! Lalana rahateo koa nge lesy ratsy foana aloha hatreto e! Eny e, izay any aloha any aloha mbola tsy hay e! Miomàna amin'izay fa ho tonga ny ora. Andraso arehitra ny emboka manitra. Zay. Aiza ny vadin'ikalamanjo dokafana hibaiko azy? Avia tena fa hanomboka ny lalonana ary tia. Tsy maintsy ataom-badin'ny tena tonga aty an-trano ny vadiko. Lany angaha lesy le revy ao aoriana ao no toa mangingina tsika izany a? Hum, tsisy revy lany izany ato a. Gaga Mbola mantsy ko. bobaka be ato ry dada a. Izay mitsam koa ne ny tena mihinana fa radadatoa isan'olona fotsiny e. Sady tsy miteny no tsy mivolana. Maty ve le tsy hiteny fa le ty koa. Oh, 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 ty ry zalahy! Ah, vonjy aho e! Eo aloha Raseta. Fa ahoana ty e? Iza le teo an? Rabainina le ty a. An? Ataovy sérieux koa letsy a! An? Rabainina! Rabainina! Maty ve nareo sa velona e? F'ialahy ve le ty adala? Ary ahoana koa Rasoja mitolefika io le ty a? Torana indray letsy io a! Mbola aiza izany ry le tsy manjary reto a! Ny vadiko no tsy aiza tenisa miaina. Soa fa hita eto amin'ity fitaratra masina ity ny zava-miseho rehetra. Inona hono izany ataony izany? Ndry, toa torana sady naray carton e! Alefa ihany akia ry Manja! Aza melana raha tsy tonga aty io vadiko io. Mihomehy ny roa sisa tena dia miainga ny sambon-danitra. Mahatoky an-dry Rasoanala. Soja! Eh! O Rasoja! Ok! Ahoana lesy e? Fa ahoana lahy ty? Eny hoa, ahoana lahy ty? Hein? Ahoana amin'ny ahoana e? Oay! Io le ty a! Niomeme be le faty teo. Sy mangina letsy f'elah ve vehivavy a! Sy bandy sy. Tena resaka matotra anie lesy zany sady resaka misy volombava e! Mba kôzy aho raha hijanona ato tsony. Jereny lisany fa mihiratra be ity ny masony a! Aiza e? Oay le ty e! Fa ahoana tokoa letsy zao Raseta? Nihiratra ho azy teo nge ny mason-dRabainina e! Ka za koa aza ange ity mba gaga e, tena mahagaga a! Rabainina! Rabainina! Fa maty ve nareo sa matory e? Any hoa! Jereo ange lty fa mikipy ho azy indray e! Ahoana lty izao an? Tena tsisy azoko mihitsy ange lty e! Aa! Rehefa tsy hamaly ianao Rabainina dia ataoko amin'ny fanaovana azy a! Tsy mahay maty tsy. Maty ve nareo sa matory hoa? Tsy calme ihany aloha ialahy Razoto a! Calme ialahy aloha! Sao dia mba mila toaka letsy lery a! Tsisy an'izany letsy e! Zany rangah tatazo rehefa tsy hiteny ah! Tsy mahalala marary tsony hoa io fa calme ialahy Razoto a! Inona ary ty ataon'le ty? Fa toa tsy mihetsika tokoa lty e! Za gaga an'lako! Oay le ty e! Mama! Io lty ry Zoto a! Za rangah tsy hatahotra ah! Tsy hatahotra ah! Manginy ty! Za efa nijanona ka! Nijanona! Tena nasian'le mpamosavy iny zavatra ty tany tany anatin-dRabainina tany a! Tena mba kôzy e! Tsy feo any mihitsy le teo a! Dia ahoana lesy ny atao a an? Inona no ataontsika? Aleo amikirako eto ty fa alaivo le kofehy mahazaka ao anaty malina ao haingana lisany e! Haingana lisany tsamy ato hamatorana an'io! Tsy maintsy ho avaka an'ity eto indray mantsy iny mpamosavy iny! Ok ary lesy a! Andraso ary! Dry! Fa toa torana indray letsy le vendrana ity sy bandy tsy. Tsy tahaka ho any letsy fa mahatsiravina koa io a! Sarim-bavy tsy. Ino rangah ny an'lah raha sosotra aza zany? Huh! Tsy maha-namana mihitsy lery ka. Io fatorana indray le ray. Rahoviana re ny andro vao haraina e? Ray aman-dreny sy sarikalamanja! Rehefa mivoaka manenjika ny tenisany re dia ho avy aho hisoavaly azy. Tsoahako daholo ny lela tenisan'ireo. An! Ty lesy Razoto a! Ty lesy e! Tairo aty ary e! Ary miakara ialahy dia ho ampio aho! Eny lesy a! Tsy maintsy ahopantsika amin'ny vatan'ny fiara iray manontolo ity sao lasa eto. Dia vatory tsara ny valahany dia aidino mankany ambany fiara any ny tady an'olafy za hamatotra ny tendany sy ny tongony a! Ary haingana lalo etsy ka! Eny letsy a! Avy eo tsy misy mivoaka amin'ny fiara intsony tsika a! Eny hoa, ok lesy a! Ah, zay, vitako ity fa aleo ahidiko any ambany fiara amizay ary e! Tsy ilaiko mihetsika eto intsony ianao Rabainina a! Sa tsy te hody any an-tanindrazana? Zay! Vita aloha iny ny tongony. Sady mafy tsara. Ary aloha ny tendany indray no didinina tady dia ampazahoana ny ilany sy ny ilany. Zaho. Dry. Ary inona izany mihetsiketsika ato amin'ny tendany izany? Tena misy zavatra hafahafa ato a. Raseta! Ah, andraso aloha lesy fa kely sisa, efa kely sisa dia vita. Haingana lahy fa misy zavatra tsy matiko lolo letsy ato a! Inona letsy a? Io! Io fa mihetsika! Fa iza lty izany a? An? Calme lahy fa manomboka koboko lty ty a! Fa ahoana e? An? Aleo tonga dia lerako ny totohondry. Magnino ty? Kay! Ay! Oadray lty e! Fa ahoana lty izany e? To, to feona ramatoa indray lesy a! Tsy taitra elah fa tsy maintsy fantatsika eto izany anio e! Soa f'efa tsara fatotra ity. Jereo! Jereo an'lah, io fa mihetsika. Sady mihetsika koa Rabainina. Tena ity zavatra lavalava atao amin'ny tendany ity ity no mampihetsika azy a! Oh ka lety e! Dia ahoana lty io Razoto a? Ka tsy maintsy esorina ao amin'ny tendany ao letsy io a! Jereo fa mitady handeha fa tsy afaka. Hum, soa ihany aloha fa mailony aloha tsika e. Zay mihitsy. Tonga rangahy dia arony ny vavany dia sintomy tao io a. Alefaso lesy a. Dray. Fa ahoana e? Tena tsy sahan'izany kosa raha zay a. Raha tapahany eo ny tanan'lah dia ahoana? Hum, andraso teneniko. Mialà ianao tao a! Mialà tao! Eh! Mialà ianao tao a! Tsy hiala zany! Zany ary tatazo e! Zay indray! Le rafotsy be tsy vanona iny lty zany e! Zany feo zany ve de vaovao amin'lah? Eny tokoa lesy Razoto, tena marina izany e! Mialà hoa ianao tao an-tendan-dRabainina tao a! Tena miseho mafy loha le ty ry seta fa. Alaivo daholo izay toaka sy tsaky sy osy osy rehetra ao amahanako azy a! Haingana lah! Aoka re! Aoka re! Aleo fa hiala a! Fa toa mibaradaka lty e! Nefa ange toa vavan-drabain'ny lisany no miteny e! Fa ahoana mihitsy lty izao Razoto a? Tsy fahaizany daholo lesy izany e! Haingana lah Raseta a! Ay, ndraso, an, reto, reto ary lesy a, an, reo. Aoka re lekely reto a! Aza atao tenizana zao re bebe Soanala e! Ka mitady ho fety tsinona ity ka! Mahalala ny fony tiako tsy mivoaka tao! Makala bara pince de sokafy ny vavan-ty Raseta, haingana lah! Ok lesy bainina a! Aiza ary e? Aiza? Ao, ao tonga de sokafy za handraraka azy! Oh aiza ny tsy hivoaka ao io e! Tairo ary e, tairo! Hum. Ao! Sotroy ny toaka e, ao! Ok, ny fona e! Hein! Tsy mety mivoaka ry ty fa composeo amin'ilay tsako sososy amin'izay aloha jerena indray a! Eh, Mifona e! Afa hivoaka ry ty a! Mifona e! Hivoaka e! Tena katry a! Katry tanteraka! Katry mihitsy ko! Razoto a! Jereo, io manangasanga amin'ny vavany io letsy a! Io e! Zay le ty e! Hitan'lah ve? Ty e! Ay ty bibilava be ny tao! Io no a! Aiza ty ny antsitsakin'ny lahy iny aloha anaovako azy Raseta? Eto ty! Iny ary, iny! Iny ty e! Zay! Vita ny aminy. Tena nisy feo henoko nikasa nidoboka tao ambony tao. Mety kala mpamosavy tsy vanona iny angamba izay. Ary ity za moana tsy miteny intsony e. Dia ahoana izany ny amiko? Lobo a! Lobo kely a! Inona ny ateny e? Ohatray marina! Toa nahateny aho. Tena marina ve? Andraso hitezi-tena. An! Ahoana? Iza? Dada, mama? Tena afaka niteny ihany aho fa tsy moana intsony lety e! Lobo kely a! O ry zanako a! Zanako a, zanako! Andraso aho hitsangana eto dia haka fanoto hanaperako ny an'i kala tsy vanona ity. Ireny hono mantsy no tsy mahamahery andro azy. Ahita tsara tena an'io e! Ah! Ty eto le fanoto. Ary aleo ndeha ho any amin'izay. Lobo kely a! Lobo kely a! Ouh! Alao hery ry ty a! Ho any e! Aleo aloha mody afenina ato aoriana ato aloha ity fanoto ity. Aninona? Efa, efa kely ry ty ny aiko fa aza dia manata-bava. Mbola aiza ny azo aty ny? Nisy namono ry ty kalamanja kely izay nampitondraiko ny heriko rehetra. Maty aho fa mbola hiteny kely. Fa ny nanova tena ahy moa moramora. Zao ry Lobo a! Henoy tsara aho. Aleo aloha mody henoina rangahy sao hamindra ny fananany amiko izy e. Ah, mihaino anao ary Biby a. Zao ry ty a. Mihaino anao mpanompon'Andriamanitra. Tsy hahateza intsony aho fa raha tonga eo ny tompon'ity trano ity sy ireo fananana rehetra atsasy an-tanàna ireo dia mba ilazao izy hoe Misaotra hono hoe tamin'ny fanampianareo an'i Bebe Soanala fa niadana izy teto e. Inona ity lazainy ity? Taraiky any amin'ny faritany any mantsy ny tompon'ity trano ity noho izao aretina choléra varice izao. Dia izaho no nasainy niandry ny tranony teto. Tsia, taolam-poto-n'ilay elah zany sao dia efa nodarohan'ilay tsy vanona nakarazany ireny. Hay tsy misy an'ity reto harena ireto. Lety e. Zany raha any amin'ny tantara! Vita tsaratsara teny zay. Zany fa anantena lainga teto hatramin'izay. Hay olona fadiranovana tsy afaka mihitsy ity. Lety e. Tena diso kajy lesy ialahy Ralombo kely a! Hay fananan'olona ity fa tsy an'i kala tsy vanona ity. Ary aly eto izao dia izao sao hisy hahatratra ka higadra ka. Tsy maintsy hamonjy an-dry zalahy akama ireny aho. Hifona aminy aho rangahy fa tsy hitako izay atao ety. Tonga lesy de lasa zao ry lobo kely a. Fa ahoana no tena zava-niseho teo ry zalahy? Nareo tsy mba namana amin'ny sarotra mihitsy ko. Mampite handako be lesy ity bandy ity ka ss ohatran'ny vehivavy lty elah fa tsy bandy zany mihitsy akozy e! Aza mba atao an'izany lesy ny kôfa moa fa tsy. Tena marina ange lty zany e! Sao dia mba nisy nandako tampoka kosa ara ny bandy e! Tsy mino mihitsy ny saiko hoe za no saro-tahotra noho elah lty ry Raseta a! Elah aza tsy efa impolo nitolana teo! Sa lty impiry izy teo Razoto a! Dia tsy haiko intsony lesy e! Hitan'lah zany e! Vao misy zavatra miseho kely dia mitsipaka. Dia ohatr'izay foana lah. Ohatran'ny olona manana aretina mifanintona letsiko. Mahasosotra tsy. Raha tsy izany ve lesy nomeko daka tsaratsara lery teo iny na dia fatorana aza? Mampivotorona sy. Fa tena marina daholo ve aloha ny lazain'i laisany teo e? Sao dia mba mamorona kosa ary laisany e? Mangina rangaha lafatra. Aa calme lah Razoto a! Akamantsika foana io fa maiza elah manindry fo. Oay ty e! Fa ahoana? Variana tamin'ny isany koa dia lasa tany an-tatatra ny pneu. Ssss! Zao ty mipatrindrina fotsiny ny lesy. Ssss! Dia ndao hidina Rasotra izany fa tsy afaka raha tsy asiana zavatra maina ao a! Mipetraha lesy elah Razoto a! Aleo zany ny hanao anazy irery a! Mba hanonerako ny zavatra nataoko tamin'ilay samintsamy izany e! Ohatran'ny tsy zakan'ny foko mihitsy lesy hoe za no nanome fahasorenana an'i bandy akamako izany a! Indrindra izy ity kandra zaraina mitovy tsara ny vola azo fa tsy hoe nenah ny betsabetsaka na nenlaisany. Aleo lesy za rery nidina nanamboatra an'izany ka. Mba resaka lesy nenay f'inona ary ty e! Iny ny dinja a! Dia iny koa ny câlin an'lah dia ndao lesy hiasa tsika a! Ok letsy Razoto a! Ndao ary e! Aza mbola hetsika aloha fa ao anaty rano mihitsy ny pneu antsika a! Io letsy Rasoja avy lio any an-kafa aloha io rano io a! Zao, zao. Aha, ohatr'izao. Ah, eny ary e. Ary aleo hibadako bainga eto atao ka. Opa! Ao amin'izay Raseta a! Eo aloha fa vao mainka milentika izany a! Andraso vetivety aloha a! Izy iny! Oh, vonjeo! Vonjeo e! Za ihany ry zalahy raha lobo lesy a. Hay mbola elah ndray. Zany ndray rangaha tatazo aloha. Hay maty aho lesy a, maty. Jeren'lah io akamana itorana io no nataon'lah. Mifona rangaha, tena mifona marina e. Aa, calme elah Razoto a! Avelao lery fa inona ary ty e! Shh! Ny an-dRasoja ange ny akanjo-sany no mahatorana azy ohatran'io e! Mahatsiaro tena ho azy eo lesy io a! Ka tsy reveko rangaha ny fikan-dRalobo a! Olo ty ry zoto a! Ahoana e? Tsy hita ange ny fatin-dRabain'ny lisany raha tsy nisy an'io bandy io e! Dia izany ve dia mbola hamonoan'i lahy azy ihany ka an? Tsy azoko mihitsy ialahy ty ka! Marina tokoa letsy izany Raseta. Izay nge hoa e! Tsy. Azafady letsy Ralobo. Ao raisiko ny tanan'i lahy dia mitsangana lahy. Misaotra lesy a! Ary mbola misy rivo kely ve ao? Tena fitiavako an'i lisany nge no nanenjehako an'i lisany taty e! Hanaraka an'i lisany e sy Rabainina. Aiza zany ry zalahy a? Fa ahoana ry zalahy? Fa nisy inona e? Za lesy nanaitra ny lahy teo. Aa, nanao ny fomban-drazana e, nanao ny fomban-drazana. Ka. Ralobo lesy no nahatorana ny lahy teo a. Aza mialona moa letsy zalahy. Tena kivy amin'ny laly ity ny firenena mikambana Rasoja. Tena marina. Oh, ka kosa lesy le. Oay, misy miantso lesy zany Razoto a. Raha totoa anay indray lesy ity. Ka raiso ary e. Allô? Ahoana totoa? Aa, efa akaiky izay ka. Ratsiratsy ny lalana dia somary taraikiraiky. A? Efa eto amin'ilay tetezana somary efa ratsy io e. Zany? Aza matahotra fa efa akaiky ny fatin'i dada ka. Fa zao ry totoa. Nahita kamareta aty an-dalana izay dia lasa efa-dahy izany izay no nitondra ny fatin'i dada a. Mitondra faty. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatrana Saina. Ireo nanome aina ny tantara. Louise Ravelosoa. Niaraka tamin'i. Sinez. Faly, Aina Ranaivojaona. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika. Andrika. Nanatontosa, maningotra.